tanjany anarako nandritra ny JMJ iny nafatarako fa tena misy filinina be le mitory an Kristy vao mafaly dia anjarako koa zany manentana ny namako mba hitory an Kristy. Na dia any anarako za dia tanora nanatrika ny JMJ taorian'ny JMJ za dia lasa tia nampianatra amin'ny fianakaviana iara ivavaka sy ny tanora namana. Rolon ny anarako tanora namonjy JMJ tamin'ny JMJ naizaka nandray andraikitra ka taorian'ny JMJ dia lasa nazoto nandray andraikitra teo anivon'ny fiarahamonina sy ny ao an-trano. Patrick ny anarako anisan'ny nampiavaka ny JMJ moa zany ny fiafina ka rehefa avy namonjy JMJ dia hitako fa tena hoe tena nisy akony tamin'any izy satria lasa na hitsitra na hikajikajy amin'ny resaka sakafo sy ny sisa. Santatra no anarako tamin'ny JMJ no nahaizako nandamina fotoana dia entiko mampianatra ireo tanora namana izany dia taoriana iny ihany koa dia lasa tia manampy ny hafa. Eo Bakoly eo zany tanora miofanao mpampianatra noho izany adidiko zasy mampety fahalalana anao koa ame tanora mitovy aminao. Manitra tanora mikolo ny tontolo iainana tiako raha mba mitovy amin'ny tokoa ny tanora namako rehetra satria adidy miandry anay izany. Safidy tanora manana didy lehibe isika tanora fanamafisana ny fifandraisana ny ray aman-dreny sy ny zanaka ary eo andivon'ny fiarahamonina. Sandratra ny anarako tanora mpianatra zahatany sy zavoary adiditsika tanora no mampafantatra sy manandratra ny kolotsaintsika malagasy. Narindra mpiofanao mpampianatra adidiko ny manabe ny ankizy sy ny tanora anana fahalalana ara-batana ara-tsaina fa indrindra ny ara-panahy. Za Dorothée Boka Diogo rango nagnanaovako JMJ zala za nanjarina eny fankahay tamin'olo maro olo samy boka amin'ny tany faviany ke za jo ty koa avy aminay agny ampianariko ro any karakory nataoko ny agny JMJ taty satria tegna tsara fomba fiainana taty tokony ampiarigny isan'andra.